Miarahaba antsika rehetra manaraka ny televiziona malagasy indray eto anatin'ny fandaharana mety toetry ny andro amin'ity anio ity, anolorana anao ny vaovao mahakasika izay toetry ny andro izay ho an'ny sabotsy, ny alahady ary ny alatsinainy ho avy izao. Ny tsio-drivotra malefaka somary mangatsiaka avy aty atsimo andrefana indray aloha no tena hibahan-toerana ao anatin'izay 3 andro manaraka izay, izany hoe amin'ny ankapobeny izany dia somary hisondrotra tsikelikely ny maripana, indrindra moa fa amin'iny atsinanana iny sy amin'ny ilany atsinanan'ny afovoantany iny. Hojerentsika amin'ny antsipiriany kosa ny toetry ny andro mifanaraka amin'izay ary dia ho an'ny rahampitso maraina aloha izany izao dia misy ny andian-javona amin'ny ankapobeny na hoe ny zavon-tany amin'ny faritra maro manerana ny nosy, ny tapany atsimo manontolo, ny afovoantany iny. Aorian'izay kosa dia hibaliaka ny masoandro amin'ny ankapobeny raha toa ka somary mandrahondrahona ny ampahatelony avaratry ny nosy. Ny hariva raha ho an'izay toetry ny andro izay ihany ary dia hibaliaka ny masoandro amin'ny ankapobeny saika manerana ny nosy, somary mandrahondrahona hatrany ny morontsiraky ny faritra Sava sy ny Diana iny izay mety hiarahan'orana malefaka ihany indraindray izay morontsiraka izay. Raha mikasika ny vinan'ny maripana kosa indray ary dia manodidididina ny 24, 22 ka hatramin'ny 24 ny ambony indrindra aty amin'iny faritra afovoan-tany, tafalatsaka hatramin'ny 7 kosa any amin'iny Vakinakaratra iny vokatr'izay fisian'ny andian-javona ny vao maraina izay. Aty amorontsiraka atsinanana kosa dia manodidina ny 27 ka hatramin'ny 29 izay maripana izay, raha toa ka 27 ka hatramin'ny 31 ny morontsiraka andrefan'ny nosy. Ny ambony indrindra dia 32 degré Celsius Maevatanàna no ahitana an'izay, ary amin'iny Antsohihy iny. Izay toetry ny andro izay ihany ho an'ny tontolo andron'ny alahady kosa indray dia ho maina amin'ny ankapobeny, hibaliaka amin'ny ankapobeny masoandro amin'ny faritra maro manerana ny nosy, somary mandrahondrahona hatrany ny ampahatelony avaratry ny nosy. Raha mikasika ny vinan'ny maripana moa ho an'izay alahady izay dia mbola manodididina ny 25 eo, 23 ka hatramin'ny 25 ny faritra afovoan-tany ambony indrindra, 28 ka hatramin'ny 29 kosa ny morontsiraka atsinanana, 28 ka hatramin'ny 32 amin'iny morontsiraka andrefan'ny nosy iny. Maevatanàna no mafana indrindra, 33 degré Celsius. Raha ny alatsinainy indray dia mbola ho maina hatrany ny faritra maro manerana ny nosy. Misy kosa ny orana malefaka amin'iny morontsiraky ny faritra Sava iny, izany hoe mandrahondrahona izany ny Sava sy Diana ary Analanjirofo izay mety harahan'orana malefaka amin'ny morontsiraka. Ny maripana ho an'ny alatsinainy moa dia manodididina ny 24 ka hatramin'ny 26 aty amin'ny faritra afovoan-tany, 29 ka hatramin'ny 30 morontsiraka atsinanan'ny nosy ary 29 ka hatramin'ny 32 ny morontsiraka andrefan'ny nosy. Ny mafana indrindra kosa dia 34 degré Celsius, mbola tazana ihany izany any amin'iny faritra Betsiboka Maevatanàna iny. Raha ny vaovao mikasika ny fahalotoan'ny rivotra eto amin'ny Renitananarivo renivohitra kosa indray dia ny alatsinainy ka hatramin'ny anio aloha izany dia niakatra tsikelikely izay fahalotoan'ny rivotra izay ho an'ny teto Antananarivo renivohitra. Samy tafakatra ambonin'ny fetran'ny OMS avokoa moa izay refy izay. Raha ny mandrafitra ny mety ho toetry ny andro kosa no jerena ho an'ny 3 andro manaraka dia hijanona ho antonony hatrany aloha izany izay fahalotoan'ny rivotra izay. Dia mankasitraka anao indray nanaraka izay vaovao izay hatramin'ny farany amin'ny manaraka. Veloma tompoko.